Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola tsy marin-toerana hatrany aloha ny atmosfera eto Madagasikara. Vokatr'izay indrindra dia mbola hitoetra ny rotsak'orana mety arahan-kotroka indraindray ho an'ny faritra maro. Etsy ankilan'izay ihany koa dia mety ho betsaka ny rotsak'orana ho amin'ny anio any amin'ny tapany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro, ny tendrony atsinanan'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka mety hitatra hatraty Analamanga. Raha ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso no jerena amin'ny antsipiriany dia mety hisy sisan'orana tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro, ny manodidina an'i Tsaratanàna ary any Analanjirofo sy Toamasina. Ho maloka aloha amin'ny ankapobeny ho an'ny faritr'i Sofia, Ambatosoa, torak'izay ihany koa ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia ho maina any amin'iny morontsiraka avaratra atsinanana sy atsinanan'ny Nosy iny, torak'izay ihany koa ny morontsiraka avaratra andrefana, andrefana ary atsimo andrefana sy atsimon'i Madagasikara. Ny faritra hafa kosa dia miandrandra orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka avokoa. Raha ny vinan'ny maripana, manodidina amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy ny manodidina ny Sofia. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia ho maina hatrany aloha ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy ny tendrony avaratr'i Madagasikara, torak'izay ihany koa ny morontsiraka andrefana sy atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy. Ny faritra hafa moa dia ho hita taratra eny foana ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Raha mahakasika ny maripana, manodidina amin'ny 13 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 37 na 38 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, torak'izay ihany koa ny any Mampikony, Port Bergé ary Antsohihy. Ny vinantoetry ny andro, ny talata ary no hamaranantsika sahady, dia hahazo orana hatrany ho an'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny faritra hafa kosa dia saika andrahona mitsitokotoko na hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny maripana indray dia eo amin'ny 13 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, 19 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa eo amin'ny 37 na 38 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka ary ny manodidina ny Antsohihy, Mampikony ary Port Bergé. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.